aminareo ny fahasoavan'i Jesoa. Amen. Hivavaka isika. Dia misaotra Anao izay Tompo fa efa hifaraparana sahady ny herinandro. Ary raha mitodika izay mijery ny fiainanay dia betsaka ny nasehonao taminay Tompo. Ao ny tsara, ao ny mety ho nampalahelo, ao ny mety ho nahasosotra ihany koa kanefa ireny rehetra ireny matoa navelanao hiseho teo amin'ny fiainanay Tompo dia sekoly iainanay miaraka aminao daholo izany. Fa tena misaotra Anao izay afaka mamaraparana an'izao herinandro izao. Misaotra Tompo. Dia mangataka hatrany izay raha hiresaka ny amin'ny teninao mba amin'ny fanahinao masina Tompo ô, hameno ny fo sy ny saina amam-panahy anay, hampianatra anay ny teninao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny toetra mahatoky tsy mivadika ananan'Andriamanitra ry havana dia ampiasainy raha azo ambara izany ho amin'ny tombontsoan'ny olombelona. Marina sy mahitsy, be fitiavana sy be famindram-po izy, raha tsy hitanisa afa-tsy ireo. Tsy mivadika amin'ireo izy ry havana, izay ilay hoe mahatoky, ka izany no maha Andriamanitra velona azy, ary Andriamanitra velona ao amin'i Jesoa Kristy. Eto amin'ity Petera faharoa toko fahatelo andininy fahasivy ity ry havana dia manamarina an'izany, azo ambara hoe ny maha Andriamanitra an'Andriamanitra mihitsy. Andeha ange no vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ny Tompo tsy mahaela ny teny fikasany, araka izay ataon'ny sasany ho fahelany, fa mahari-po aminareo Izy, ka tsy tiany ho soa very, fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Amen. Misy ireo mihevitra ry havana fa tara ny fahatongavan'ny Tompo. Ao koa aza mety manao hoe Resabe sy anganongano fotsiny izany fa aiza ary izy mbola tsy tonga foana. Efa ho arivo taona mahery 2000 taona izao ahoana izy mbola tsy tonga foana? Eny mamaly an'izany mihitsy ity soratra masina ity ry havana. Mazava ny tenin'ny Tompo eto fa matoa tsy mbola tonga i Jesoa dia hoy izy tsy tiany hisy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Mazava ho azy araka izany ry havana fa dia noho ny fitiavan'Andriamanitra ny olona rehetra dia mbola tsy tonga aloha izany Jesoa fa tsy mivadika amin'ny teniny izy an, izay ilay mahatoky fa ho avy Jesoa, ho avy izy fa tiany mba ho tonga amin'ny fibebahana izaho, ianao, isika ny olombelona rehetra. Araka izany dia fotoanan'ny fibebahana izao. Ary izao fotoanan'ny fibebahana izao koa no azo ambara hoe fotoanan'ny fiangonana satria izao ao amin'ny Fiangonana no itoriana ny Tenin'Andriamanitra ary izarana ny sakramenta. Ny fotoanan'ny fibebahana na ny fotoanan'ny Fiangonana dia nanomboka teo amin'ny fotoana nilatsahan'ny Fanahy Masina. Asan'ny Apostoly toko faharoa ary noheverina ho eo amin'ny taona 33 amin'izao taonantsika izao izany ry havana. Ny fotoanan'ny Fiangonana dia hatreo amin'ny latsahan'ny Fanahy Masina izay ka mandra-pahatongan'i Jesoa Kristy indray. Eo izany no ilantsika ny Fiangonana. Amin'izao izany tsika dia tena ao anatin'ny fotoanan'ny Fiangonana mihitsy, ilay fotoanan'ny fibebahana. Tsisy ilantsika Fiangonana intsony, tsisy ilantsika Fiangonana, ary izay izany amin'ny maha mpitandrina anay no tsy manana asa indrindra amin'izay rehefa tonga Jesoa. Tsisy ilantsika ny Fiangonana intsony. Noho izany dia araraoty ry havana izao vanim-potoanan'ny fibebahana izao, izao vanim-potoanan'ny Fiangonana izao. Mbola maneno ny lakolosy, izay ny anton'ny lakolosy isaky ny alahady io, mitaona antsika, andao hivavaka, andao hibebaka fa sao tara fa tsy maintsy tonga Jesoa ary ho avy tampoka Izy. Matoky Andriamanitra ry havana, hamindra fo Izy amin'izay mibebaka marina ka araraoty ary izao vanim-potoanan'ny fibebahana izao fa ho avy tampoka ny Tompo. Amen. Tapitra eo ry havana ny firesahanay ny amin'ireo hoe toetra vitsivitsy izay toetran'Andriamanitra ary ahitana taratra ny hoe mahatoky Izy. Amen. Mivavaka ary isika. Dia misaotra Anao ary Tompo ô fa tariho hatrany izahay. Eny e, isaky ny alahady, indrindra indrindra amin'izao vanim-potoanan'ny Fiangonana izao, dia hamonjy ny Fiangonana izay mba hahenoanay Tompo ny teninao ary handraisanay ihany koa ny sakramenta masina mba hanananay fiainam-pibebahana tokoa ary indrindra mba ho anisan'io anao rehefa tonga ianao ry Jesoa Kristy irinay sy angatahanay amin'ny anaranao izany. Amen. Ho aminareo hatrany. Ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.